raha te ho tonga olona tsara ianao miaraha miaraka amin'ny olona tsara. Raha te ho tonga olona tsara ianao izy le citation zay a dia miaraha miaraka amin'ny olona tsara. Dia te hiaraka aminareo manomboka androany, te hiaraka anao manomboka androany. Miarabantsika rehetra, idéal ianarako dia androany hitondra sy zara amintsika hevitra tanora izay mitovy hevitra amiko ary hiresaka ny zavatsika iainantsika andavanandro amin'ny alalan'ity lohevitra ity hoe izaho mpamelona ve sa mpamonolona. Fa mpamonolona ahoana moa? Fa iza dia inona no nataoko ka hoe mpamonolona ny tenenao anahy? Tsy tokony adintsika fa tsy ny mpangalatra irery ihany no mampahory ny olona. Tsy ny olon-dratsy irery ihany no afaka manala ain'olona. Ary mino fa mitovy hevitsika tsy nataon'ireto tanora rehetra ihany no manimba olona. Fa ny teny izay alohan'ny vavantsika koa dia manimba olona e. Eto dia asiako mafy ny tenako satria aika izaho fa namono olona ary aika izaho efa namono ny reniko. Ny famaly izay tamin'izay dia farany namoaka vava hoe nanenenako ny manana rena ohatranareo. Dia teo voatsapako hoe aika ny teny koa marary. Volana lasa teo dia nalaza be ny resaka Apollo 21 satria irabe sy rakotony niara hevitra saika hamonany rapirezy. Fa isika koa kay miara miray olona amin'ny olona afany mandeha mamono olona. Anazavantsika anazy dia fiainantsika toy ve ity raozy tsara tarehy ity. Na tsara tarehy ary afaka misy mamoa foana satria nahoana hoe tompo vao baka dia seho amin'ny style eo. Vao seho miteny français kely tsy. Ianao koa ne tsy dia afaka e. Dia fa na tsy mipaika ny vatana amin'ny olona ary ny teny izay ataontsika tsiray avy ka raha misy teny marary ray avato, teny marary ray avato mitambatra dia manosika ny olona ny famoiza-po zany, manosika ny olona ny famonoan-teny zany. Fa andaontsika hifaly e. Fa aikay tsy ny dokotera ihany no afaka manavitra ain'olona. Tsy voatery ilay mpianatra mahay indrindra koa isika vao afaka mampifaly ny dada sy neny. Ary tsy voatery hitovan'ny Andra Barisoso ny mpanomana ny jeudi isika vao afaka manome fifaliana ho an'ny olona. Fa isika ihany koa dia afaka mamelona amin'ny alalan'ny teny izay alohan'ny ny vavantsika. Tamin'ny nanomana an'ity speech ity dia natsapa nisy olona mamelona satria tao nisy ny teny hoe alefasy lesy fa vita lahy io ho tonga izay hanotrina lahy. Sasa miteny hoe aza misalasala manontany an'ny coach zao raha misy tsy mahazava. Ary misy ny teny misy tao hoe ho atokaka anao fotoanako amin'io andro eo. Amin'ny zavatra rehetra izay olazaintsika dia misy vokany avokoa na tsara na ratsy, na amelontsika na amono. Fa androany isafidy ny amelona indray. Misaotra betsaka tompoko.